140 tsy alluran'ny tôbily fa isan'ny antoko politika. 140 ny isan'ny antoko politika misy eto amintsika, ankoatran'ireo izay mbola tsy ara-dalàna maro tsy voatanisa. Fa ny tena tsy azoko hoe raha samby ny fampandrosoana an'i Madagasikara ny hevitra fototra, maninona no tsy mitambatra? Sa ve samy te ho sefo, mpanefoefo, hameno ny paosy, mibizina sy mangalatra? Miwawawa be fa tsisy manao asa soa raha tsisy intérêt. Za mino fa raha tsisy katikaty sy indemnité fa raha hetsy isam-bolana no raisin'ny député, na nitovy karaman'ny Malagasy tsotra ny karaman'ny filoham-pirenena sy minisitra, reny le mitabataba ho tia tanindrazana reny manjavona ho azy tonga de tsy hita. Voninahitra sy vola avant tout fa mila mahay miresaka fotsiny aloha. Tena mahatsapa ny fahorianareo za ry vahoaka. Fidinareo aho fa miaraka amiko Madagasikara tafavoaka. Fa rehefa ianao no lasa filoha, ho tsapanao amin'ny fomba ahoana moa? Raha ianao ary amin'ny lapa voambina tsara mieritry ny torimaso. Izay matory anaty ala lanin'ny moka mandositra dahalo. Raha ianao miaina tsara ao anatin'ny WC fosse septique. Aty tsisy azo iainana fa manara-pofona ny lavapiringa. Raha ianao efa zatra luxe mihinana any amin'ny restaurant. Aty efa isaorana ny Tompo raha mba mahazo ron-dasopy na 500. Galabina tsara anao ao anatin'ny quat-quat limousine blindé. Zay rehefa mody rariva misisika miady bus satria betsaka ny mpandeha. Rariny ve? Enao mandany milliards des milliards, nenay efa tsy andro mondra defa lany ny karama. E! Samy mandoa hetra isika, harenan'i Madagasikara tsy anao irery. Mitaky ny anjaranay fotsiny izay fa tsy hangataka velively. Enao le manamboninahitra miseho milay mitserotrerona ny madinika. Fa nga tsy fantatrao fa raha tsy izy ireny io vavabenao io tsy misokatra tsy mihina? Tsotra. Tsy vary telo kapoaka isan-tokantrano izay tsy ho vitanareo isan'andro no tadiavinay, fa tanimboly misy rano ahafahanay misakafo sy manatsara ny fivelomanay. Tsy tranolay izay ho simba hamaray no tena mahamay, fa asa maharitra, karama mafinaritra, hanatsara, hampivoatra ny fiainanay rahatrizay rahatrizay. Tsy jirama tsy afaka fahavoazana délestage délestage. Sady efa mandany vola no mbola milahatra koa ny mandoa azy. Fa panneau solaire 900 000 watts sady mazava ny tanàna no mihena ny dépense. Mety ho foana koa ny mpanao ratsy. Hum. Just dream. Asa iza indray izao no ho lany filoham-pihinarena amin'ity 2018 ity? Totohatra fotsiny isika fa Madagascar efa plus ou moins fini. Miala amin'ny lambo dia miditra amin'ny kisoa, nialana alika dia nidirana amboa. Io fa tsy menatra tsony ilay saka be loha. Fa mbola tsy tara isika raha manarina tsikelikely. Ka izany indrindra no antsoiko ireo mpampianatra, ianao izay manan-janaka, izany hoe ianareo ray aman-dreny. Atsarao, arao, ataovy loha laharana ny fanabeazana sy ny fampianarana ireny ankizy ireny. Amboleo ao anaty ny tena fitiavana sy fahaiza-mizara fa aza avela hirenireny fa ho hitanao fa ho lavitra azy ny fitiavan-tena, ho sarobidy aminy ny tombotsoam-pirenena. Ny tiako hiaviana, meilleure éducation, meilleure solution pour le développement. Manana saina maranitra, fo mitia. Le lafiny namany amizay le omby mahia. Rima malagasy.